Anitra amin'ny andro faharoa tao anatin'ny fanovana ny lalana ny Ambohijatovo sy Analakely androany, misy amin'ireo mpampiasa lalana no nanambara fa tsy vaholana fa vao maika miteraka fahavoazana ho azy ireo ity fanovana lalana izay lasa mampiodikodina ity. Ao indray koa ireo milaza fa mety amin'ny zotran'izy ireo ny fanovana napetraka. Tsy mimara Daniela sy Tsiry Rakotarso. Miteraka faty antoka fitombon'ny lalanjotra fa eo ihany koa ny fitombon'ny solika lany ary miteraka fitohanana ity fanovana ny lalana eto Ambohijatovo sy Analakely ity rano nambara ny zotra 720. Tena tsy mety aloha le izy, tena tsy mety le izy. Inona ny tena hitanareo tsy mety? Tena miova daholo na ny trazenay ary lasa nitatra ny gasoalanay, lasa mitombo amin'ny lalana. Seza nefa ny eo ihany jerevinareo amin'izany ary tena. Casual miakatra dia mietsy an-tany nefa ny jereo amin'izao natao amin'izaoany aloha farafahalika matiny mba hoe ity fotsiny no atao normal fa le avanina Analakely kosa tonga dia manitsy manapa-keta farafahalika matiny na ny tena mety averina ny normal ihany le lalana. Ho an'ny zotra 720 indray dia mety amin'ny lalan'izy ireo ny fanovana ary nampitombo ny fiodiona nataon'izy ireo saingy ny fitohanana avy any Anosy no olany. Tsara le izy, tsara fa le fiverenana le ho Anosy makatiny ny misy amboteazy indray fa mety aminay le izy. Inona le tsara hitanareo amin'le izy? Mba mavita toro be dia be zany, mba mavita toro teo toro efatra dia lasa mavita enina amin'izay. Ny ben'ny tanàna n'Antananarivo dia nanambara fa isy ny fanatsarana amin'izay fiovanina izay. Tamin'ny aloha dia efa manomboka miboso tsara ilay izy ohatra izao ny fitoanana midina aty Ambohijatovo talohany any Paibe dia efa nanomboka, izao aty amin'ny tunnel no manomboka ny fitoanana ambodely azy avy aty Analakely izao dia tsy nisy mihitsy. Ny any Anosy be ny nanahirana kely ary rehefa mitondra fanovana ny tsy tonga dia ho hita hoe ho vita zato isanjato ny izy ary tsy maintsy mbola manatsara tsika ny isanjany zao a, tsy maintsy manampy fila ray tsika miakatra ho antsamanitra ao a, tsy maintsy manatsara koa manaboatra lalana satria hitako mbola misy lavadavaka sy ny sisa fa atreto aloha ny fahitana anazy a dia ny manatsara be a ny fandehana tômôbily eto Ambohijatovo sy Analakely. Efa manomboka ihany koa ny fametrahana fotodrafitrasa amin'izao fanovana ny lalanjotra eto Ambohijatovo sy Analakely izao.